3X, Manul Genau, Nivovo. Fali manolotrany arahaba ho anao manaraka ny fampalalam-baovao amin'izao ora sy fotoana izao. Ampanajana hatrany ihany koa no anasako anao anaraka izany hatramin'ny farany. Omaly no nosokafan'ny filoha Andry Rajoelina ny centre de traitement CDC 19 ao Taolagnaro renivohitry ny faritra Anosy. Ho fampitaovana anampy ny mpitsabo anavitra ny an'ireo marary ihany koa dia nanolotra concentrateur d'oxygène miisa 50 sy tavoahangy oxygène ny filoha. Nous sommes venus à Andradio-Lomal, chez le centre de traitement CDC 19 au Taolagnaro, renvoyé ni Fartanous. Mais à Camarari, Ropulom Zatun Tueran, il faut manger Marara Kempinful, c'est mille fois personne à ni oxygène, nous offrons zone, ni Tuerana. La nourriture concentrateur d'oxygène a mis à Dimapoul, c'est avant que l'oxygène a ni flou, ou Tovana en ampli ni Ptsab, en afteni à une de Marara, c'est mille des Andes. Matunga na yeto ndoa ndia voloa neloa itondra ni fampitaovana satria ohatra ni ady rehetra trehana dia ilaina tokoa zany hoe fampitaovana izany ahafahana miatrika miady amin'ity valana retina ity izay atrehantsika rehetra miaraka. Anisan'izany zany ny fampitaovana sy fanampiana ny concentrateur d'oxygène izay misa 50 izay aparitaka eto Anosy fa indrindra moa zany a eto Taolagnaro. Ni rehefa tonga ny forme grave satria dia varianay fa misy maromaro ihany amapolony ny olona zay efa tratra ny forme grave atao amin'ity CTC 19 ity zay no mahatonga anay a mitondra an'ireo bouteille d'oxygène satria mety raha tsotratra n'ilay concentrateur antsony raha mbola 10 litre no ilaina amin'izany vokatra ratsy ateraka izany moa dia ny hoe ny fahasepohana dia matetika izy mila 5 litre mila 10 litre mila 20 litre dia mbola vita ny concentrateur d'oxygène ihany fa raha vao mihoatra an'izay ny forme modéré mivarano makany amin'ny forme grave a dia efa tsy maintsy bouteille d'oxygène mihitsy no ilaina ka zay no atongavana hetra hitondra an'izany fitaovana izany ahafahantsika manavitra an'ireo izay marary. Ankoatran'izay dia tiako ny manamarika hatrany fa ny fitsaboana ny fanafody izay hitsaboana amin'ity valana retina coronavirus ity a dia etoany ny fitondram-panjakana manontolo ary mahaimaim-poana fa tsy tokony hisy ovidiana. Takany tamin'ny fandalovany sy tamin'ny CTC 19 hafa dia nitondra ny fanafody ilaina amin'ny fitsaboana ny COVID-19 ny filoham-pirenena. Fanafody izay zaraina mahaimaim-poana amin'ny marary miaraka miady amin'ny aretina ny fanjakana sy ny mpitsabo ka misy hatrany ny fizarana ny prime spéciale ho an'ny mpiasan'ny fahasalamana mandray an-tanana ny COVID-19 avy amin'ny flo. Natolotra tamin'ny fomba ofisialy ary nozaraina androany izany. Nanolotra ny tohanaina ho an'ny marary rehetra ihany koa ny filoham-pirenena, nitsidika ihany koa ny toerana ananganana ny orinasa Nutricet, tetika asa iarahana amin'ny Fondation Mérieux sy ny fikambanana fitia tarihany vadin'ny flo miaraka Rajoelina ny filoham-pirenena. Tanjon'ny orinasa ny amokatra fanampin-tsakafo iadiana amin'ny tsy fanjarian-tsakafo any amin'ny faritra atsimo. Marina fa efa manomboka ny asa fananganana ny orinasa Nutricet amin'izao.